Fanontaniana voalohany indrindra hoe iza le Herintsalama amin'ny président Michael? Iza le Herintsalama? Fanontaniana faharoa hoe iza, satria fantatray hoe tsy olona fantatra anao iny a, fa iza no nampiditra anao a miprésente an'iny? Fanontaniana faharoa zay. De zay tena nanareo hoe iza io Herintsalama io? Io Herintsalama io a de mpiasan'ny BNI. Fantatranareo inona BNI? Groupe Axian. Ny ao ambadika amin'ny BNI, Axian, Iasy a, fantatranareo tsara Iasy Telma, zay nameny telefona ny olona rehetrarehetra tamin'le resaka Predator reny. Ny collaborer niaraka tamin'le Andry Rajoelina satria intérêt andrareo. Donc i Ridge. Efa niteneniko anareo, efa naveriko taminareo tamin'ny pageko tamin'ny voalohany iny hoe ny fianakaviana i Ridge a no na manana may misy amin'ny Madagasikara, ary tsy ny fianakaviana i Ridge rehetra ihany koa fa misy an'le Elias Akbarali. Reo rehetrarehetra reo manana may misy. Olona ohatrinona nomeny anareo? Ohatrinona nomeny anareo anekenareo an'io premier ministre sy olon'le Ravatomanga rehetrarehetra zay ampidirina ao anaty gouvernement? Ny zavatra fantako hoe tsy nataonareo tao a i Fanirisoa, de tsy nataonareo tao koa za. Donc rectifier le tir de maintenant alohany fa zay izy Fanirisoa de efa saika hoe, moi en tout cas, efa saika mihitsy ny hoe hidina fa mibloqué ny vazaha. Fa manina mibloqué ny vazaha ny passeportko? Satria fantany-drareo za fa nelingelina an'io afera io, resaka iridresa, resaka BNI io. BNI io a de efa banque efa condamné, efa banque efa anisan'le hoe banque anisan'le hoe malfrat, efa condamné io banque io a, satria nana supprimer compte-na olona be de be. De misy compte-n'olona anankiray zay, olona mpanan-karena be zay, supprimeny, de nangalarin'io BNI io daholo ny volany, amy tsy hoe amina million fa amina milliard, mille milliard any a no nangalarin'io BNI io a tam'izany olona zany. Nangalariny daholo a ny vola le olona, ny zafikely le olona am'izao a tsy mahazo an'io vola io. Dikan'izany a hoe milliard firy fotsiny no omeny anareo? Atsofo daholo ny olona rehetrarehetra fa important be ty, important be ty appel genjiny olona rehetrarehetra mihitsy na tonga avy eto amin'ity pageko ty hoe milliard ohatrinona omeny anareo? Satria raha ohatra hoe resaka 10 milliards sy ny 10 milliards sy ny 20 milliards sy ny 30 milliards, tsy ampafiry ny vola angalariny ao Madagasikara. Avereniko aminareo, raha resaka 10 milliards sy ny 20 milliards sy ny 30 milliards, hitanareo le tena hoe goutte kely, goutte kely tsisy ilana azy, vola kely tsisy dikany. Nisy mantsy ny teny hoe nisy tobile V8 be de be, raha misy manana vidéo any, nandalo tao amin'ny Capsat tao. Miarahaba antsika, tena anontany aho momba ny hetsika ny tanora Madagasikara. Fantatro fa ny hetsika izy ireo hitaky ny fahaterahan'ny jiro sy ny rano sy ny fialan'le Andry Rajoelina sy ny forongony miaraka amin'le Ravatomanga sy ny forongon'le Ravatomanga. C'est-à-dire ny olona rehetrarehetra zay efa naloto, efa nisy rà ny tanany sy ny efa nisy tay. Voilà. Saingy tsy de miresaka momba an'izay azafady. Non, je continue satria tsy any mihitsy ny problème. Za efa niteny any Gen Z hoe ty problème ty a, c'est un problème beaucoup plus profond et beaucoup plus néocolonialiste. Dikan'izany a, reo karanareo a no mitondra ny tanitsika. Raha tsika mbola teo andevon'ireo a, de manaiky ny gouvernement apetraka an-dra Michael eo, satria gouvernement le Ravatomanga hono napetrany ao a, tsisy concertation anay, tsisy resaka taminay. Eritreretinareo hoe zay zany ny ady indrindra, de maninona zay ny tsy ny concertena? Tsy haiko na kobonareo le fandehan'le zavatra zay le mahatonga le kiala tontolo ala hoe tandremo tsy mamono bomby biby andafaka. Na vereniny tsara zay hoe tandremo tsy mamono biby andafaka. Magaga hoe na tsy miantso tsy aniny. Moi, j'ai de l'expérience aux finances publiques, je suis ingénieur d'études finances publiques, contrôleur de gestion zay ny asako amizao. J'ai un poste d'ingénieur d'études. Ah, j'ai d'expérience au niveau de la population. Pourquoi il n'est pas venu me demander? Pourquoi il n'est pas venu? Azonareo ny tiako tenenina zany rehetrarehetra zany a, manondro hoe efa ils ont presque jeté le dé là. Fa anjaratsika mianakavy a ny teny hoe zay tsy manaiky ho andevon'ireo karanareo tsony, fa reo zany a ny tena mangalatra ao amin'ny tanitsika. Jerenareo tsara fa vao nanomboka nikitika le karana zany de mipariko a comme par hasard ny saoty, nefa tsisy problème mihitsy. Satria manina? Satria intérêt amin'ny vazaha no mipehako. Du coup, je continue. Asaivo mijery an'ity mihitsy ny raha Mikael, satria zako manontany anazy amin'izao hoe fa inona loatra de ahoana loatra le pasy, satria ny gouvernement le cité nametraka olona anankidimy. Cité mila misy cinq personnes hiditra ao anatin'io gouvernement io. Ny zareo hono hoe tsy mampiditra vehivavy. Vous savez pourquoi? Parce que zay ny dangereuse indrindra, satria zay a ny andehanana eo a tena hoe anadio tanareo le hoe anadio, anametraka transparence ao anatin'ny gouvernement, ametraka transparence ao anatiny any. On n'a pas le droit à l'erreur, satria fantatray tsara mihitsy fa raha tsy zay ny anao an'izay, raha izy mieritreritra hoe, raha io gouvernement io mieritreritra hoe ils ont tous les la clé en main, ils ont pas clé en main. Na prédateur ara tsy natsapana ny Gen Z hidina eny an-dalana. Raha ohatra zay maty a, na hoe asorina ny ainay, fa anina de tsy maintsy misy olona mbola hifoha ao ambadika ao ary mbola ho be de be. Tadidio tsara fa nanoteniteny zay ny nidony hoe raha zay maty a, de tsy maintsy misy olona foana ta zanako a hitsangana ho ahy. Jereo tsara olona firifiry nitsangana ho anazy. De c'est la même chose ty. Efa fantatra ny génération Z hoe ahoana ny fomba s'organiser a, ahoana ny natao a, ahoana ny fomba efa hainay tsara, efa hain'ny Gen Z ny procédure. Donc a mitodika any aminao a, fantako fa tsy ianao no nihinana. Za aloha, il a pas mangé, Michael, je pense pas. Mais les gens, ses proches en tout cas, olona ny olona ny entouré anazy eo a, de olona kimamaniny daholy. Donc a, il faudrait penser à nettoyer autour de soi. Ça, je pense pas qu'il a mangé, mais je pense que les proches, satria ny proches, en fait, Michael olona mpivavaka be. Voyez? C'est quelqu'un qui nentina ny oranga io no entina teo alohany teo hoe olona FLM sa hoe FFKM. Io ranga io zany mody mpivavaka koa, de zay mahatonga anazy hoe nieritreritra hoe rehefa mpivavaka zany mitondra anazy an'io teo, de olona tsara zany io. Je pense que c'est ça ce qu'il s'est dû dire, le colonel. Tu sais, j'essaie d'analyser, j'essaie de comprendre, parce que c'est pas forcément quelqu'un de corrompu, ce mec-là. Tsy olona voavidim-bola, fa ny olona eo akaikiny sûr za fa voavidim-bola ny olona tao akaikiny tao. Salama toko, tsy haiko de ny karana sy ny Rajaonarimampianina ary an'ny Rajoelina sy Ravato-mainty io BNI io zay mihitsy mba mangataka ny ramose Jean-Jacques Ratsietison mba hiresaka an'io. Za aloha no miteny anareo hoe io resaka BNI io a, c'est là où réside tout le, raha nareo no te hahafantatra hoe inona ny secret amin'ny Malagasy. Maninona antsika mihinana amanina hatramin'izao? De jereo histoire ny BNI io, de ho hitanareo tsara hoe potehany ny mpanakarena be malagasy anankiray zay. C'est un espoir pour Madagascar hoe potehana de nangalariny daholo ny volany. Hatramin'izao a mbola tsy vita zany. Ze olona rehetrarehetra niteny momba an'io a, nisy archiviste amin'ny BNI nahita ny tantara sy mahafantatra ny tantaran'io tsara, ny tsatotsatohan-drareo à coup de ciseaux, 50 coups de ciseaux. 50. Kokoa io mbola tsy vita io tolo io raha tokony ho izy. Rehefa hita fa misy zavatra tsy mety de midina an-dalambe indray. Midina mihitsy ny tokony hoe midina an-dalambe foana tsika rehefa misy ny zavatra tsy mety. Fa samy tsy misy midina de namany. Yeah. En tout cas, je sais que les copains et les copines sont descendus devant. De vao anina ozy izy le hidina drago, de ela hoe drago hoe hidina. Marina mihitsy ki zany fa tena ho very maina raha tsika mbola teo andevon'ireo vazaha reo. Raha tsika mbola teo andevon'ireo, za koa raha nieritreritra hoe any Rosiana no tena non, en fait ireo vazaha reo kay fa je vous dis, ils ont bloqué mon passeport. Mon passeport, c'est de façon indéfinie. Tsy haiko nareo na mahakombo an'izany hoe indéfini, hoe tsy afaka midina any mandrakizay zany za. Rehefa tsy ny gasy zany tsy mamela anahy, de ny vazaha tsy mamela anahy midina any Madagasikara. Tsy haiko na hitanareo hoe pouvoir ahoana le pouvoir an-dry zareo. Nataony olona Pierre Beu UPM io, tena mila mitandrina mihitsy tsika, tena mila mitandrina. Ary iza no manontany aho hoe iza no nametraka anazy teo? Fa zay olona nametraka anazy teo sy nameny anarany no ambadika ao. Tadidio tsara fa reo député rehetrarehetra ireo rehefa manao fety le Pierre Bleu, de miaraka manao fety aminy aby ireo député rehetrarehetra ireo. Voavidiny daholo ireo. Donc ny ahako, ny suggestion ko de tokony avy any amin'ny vahoaka no mametraka PM. J'avais cherché 600 000 euros ce week-end, il a demandé chez des gens à moi. Ah ouais. Sy najanony Rajoelina ny Gen Z. Aleo, za aloha no miteny anareo, raha ohatra ihany no fandehany tsarotrarotra ihany ny antsika tamin'le Rajoelina fa tsy nanana liberté d'expression. Fa au final mitovy amin'le Rajoelina ihany ny système. Raha ohatra mbola reo no mbola ampidirinao. Tsy mila vehivavy Christine Rajaonarimampianina ny ady voalohany teo. Président zay mihitsy no tsy hoe manina randry Christine, randry Francine na tsy hoe be dia be ny vehivavy afaka mipetraka eo. Ny problème Razanamatsoa tokony foasy ny pouvoir fa tsy nalainy. Donc tsy endry Fanirisoa aloha, je sais qu'elle est plus compétente au niveau de judiciaire et tout ce qui est justice. Mais misy ny vehivavy afaka miditra eo e. Oui, ce sont des techniciens, ce sont des gestionnaires, etc. Mais on sait ça. Be dia be ny vehivavy technicien, gestionnaire, c'est des gens qui ont fait des études de gestion. Il y en a beaucoup. Voyez? Administratif. C'est économie. Alors, Karana sy Ravatomanga tsy ho voaketika zany. Bah, il faut commencer. Raha za aloha, raha za manokana, tena alaiko pour daholo ny vola, tena natodika contre anazy. Tsisy olona an'izany miditra eo. Tsy nahavelako olona an'izany miditra, zahako manana ny pouvoir zany. Je vous dis, je serai comme ohatran'ny Poutine. Tsy asiako olona miditra hoe anaratsy ny combat-ako zany. Jereo tsara any amin'ny Poutine, ny olona miaraka aminy tsisy olona hoe voavidy zany fa olona miaraka mitovy aminy daholo. De zay no tokony ataon'ny colonel Michael, ny olona niara-niady taminy, olona nahatonga anazy teo amin'io place io tokony ho alainy fa tsy olona nanome vola anazy. Na hoe nanome vola ny olona niakonany tao ambadika tao. Parce que il va être entouré d'ennemis et c'est lui-même qui va être reo vitan'ireo manala anazy rehefa avy eo. Vitan'ireo manala anazy hoe mitsimpitsika rehefa avy eo. Na de militaire ary izy, vitan'ireo manala an'izany. Hain'ireo tsara mihitsy ny mamadika. Efa namadika olona mpamadika tanindrazana zany, vitan'ireo mamadika olona anankiray. Je vous le dis, hein. Vous faites faire arnaquer et puis le pouvoir à Madagascar, c'est l'argent et la corruption. Sans ça, vous serez voué à l'échec. Et en fait, c'est le système. Vous savez, hitanareo ny système fotsiny hoe ny finance publique. Parce que j'ai commencé à regarder hoe ahoana fa maninona atsika tsy mety manan-karena. Satria ny finance publique, hitanareo hoe vola, ianao zany tokony hampiasa le vola hoe depuis janvier. Nefa ny volan'ny FMI amin'ny juillet vao tonga. De ça fait zany ianao na de manao marché public ara de marché de gré à gré. Dikan'izany le fournisseur anao zany manome anao an'le vola, zay ianao vao mandeha vao afaka mandoa. Fa normalement amin'ny vazaha koa. Ny en fait ny vazaha rehefa hoe manao ny loi, ohatra zao hoe manao ny budget anao ianao a, en tout cas dans les mairies, manao ny budget anao ianao a, mois de janvier, mois de février, mars no manao budget anao ianao, hoe mivote amin'ny budget anao. De any mois de mars, fin mars, début avril, de efa mitotona ny dotation, totona daholo ny vola avy any amin'ny État, vola rehetrarehetra mitotona ao anatin'ny bon, ao anatin'ny bankinao. De raha tsy vita ihany ny travaux au service fait, de ianao tsy mandoa ny vola amin'ny travaux. Zay ny marché public aty andafy zay. Marché public, ianao zany tsy mandoa ny travaux anao a, tant que c'est pas service fait. Fa tamin'nisy problème ny électricité sy ny problème guerre en Ukraine, de ianao a afaka manao, misy exception, afaka mandoa vola genre ny trois quarts, non, ny un quart ny zavatra ataonao a, un quart no afaka omenao, de tu gardes les trois quarts maximum, hoe na un demi zany. Fa tsy maintsy hoe au service fait. Teneny gasy a, na de vita raha le travaux, de mbola tsy tonga le vola satria le FMI fetsy be. Tanareo zay ny teneniko hoe c'est une banque qui fait, comment vous dire, mampahantra ny Malagasy, satria amin'ny fin du mois de juillet izy vao mody manome, nefa ny début ny commencement de l'année anao a, efa 7 mois, efa 7 volana zany ianao a, ohatrany hoe indrindrandrindra tsisy vola foana. Et c'est ça en fait qui est le grand piège des finances publiques malagasy. Il faut trouver une solution et c'est très facile: commencer l'année à partir du mois d'août, hoe na ny ina moa no tiako tenena, les budgétaires. Voilà. Et il faut trouver des solutions, il faut trouver des solutions, il faut pas se calquer. Nefa ny modèle anao tsy mitovy amin'ny vazaha, de tokony maka modèle hafa ianao. Fa tsy voatery hoe se calquer any vazaha. Ny atao hoe les écuries, une tâche immense et compliquée de remettre de l'ordre d'une institution comme non plus en désordre, une action de nettoyage radical nécessaire considérée comme une tâche urgente. Donc, zay a, donc teneniko anareo fotsiny hoe raha mbola reo karanareo a no mbola mitondra ny tanitsika, mba ataovy partage au maximum ty a, ataovy miodikodina mihitsy, fa raha mbola reo karanareo mbola mitondra ny tanitsika, de mbola ho andevo ny tanitsika tsika. Jereo tsara fa le irige nefa mandefa ampion nisy le Ravatomanga io BN io, bandiny BMN io a, de bandiny franc-maçonnerie io a. Eritreretinareo hoe ny dossier am'izany efa tena maloto be, bandiny BNI, bandiny franc-maçonnerie, bandiny le Ravatomanga, naman'le Rajoelina be no tafikitra eo amin'ny pouvoir eo. Mila jerena tsara hoe iza daholo ny nampidirina ho ministre zany a. Mbola tsy publié, fa zay raha mbola tsy nahita hoe iza ny ampidirina ministre. Sachant qu'on n'a pas été consulté, nous, on s'est battu pour la cause. Et ce sont d'autres personnes qui doivent prendre le laurier. C'est pas zavatra normal zany. Zay olany ady ve indray hoe tsy ampidirina ao anatin'le gouvernement zany. Nefa zay raha niady hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. C'est pas normal. De raha ohatra miteny hoe ah non, olona compétente fa ny soa olona compétente ny olona niady teo a, fa tsy olona hoe vendrana matoa zay na vita nanongana président, de olona compétente zay fa tsy olona vendrana. Les officiers sont souvent les plus corrompus. Il ne faut pas leur faire confiance. Ils essaient surtout de nous faire croire qu'ils sont irréprochables et se présentent comme des personnes religieuses. C'est ce que j'ai remarqué en tout cas. Voilà, nous, on veut un gouvernement de mixité, de parité, un gouvernement de transition qui reflète le combat qui a été mis sur le terrain. Donc, nous, mampalahelo kosa reto raha ny teo ihany. Nous, on veut un changement total et radical du paysage malagasy. Donc, je me tourne vers le colonel Michael. Eux, là, ils vont juste se servir de vous. Et après, ils vont vous jeter comme un vulgaire papier toilette. Courage, foana, la tâche est immense, on y va, on va y arriver. La tâche est immense et là, on est si près du but que il y a déjà des gens qui nous spolient notre combat. Et ça, ce n'est pas normal. Hein. C'est tout à fait pas normal. Il y a des gens qui spolient notre combat et c'est pas normal. Tena mendrika antsika koa io resaka fivavahana io foana no manipuler an'ireo fitondranareo. Vao mahita olona mpivavaka de mpiandry, de ka zay mihitsy. Vao nahita olona mpivavaka sy mpiandry, zay no nahatonga anazy hoe olona mpivavaka zany io, de hoe olona tsara zany io. Tsy ny olona mpivavaka mihitsy ny olona tsara be de be zany. Mahita mpivavaka amin'ny fianakaviako rehetrarehetra, mpivavaka daholo, fa maninona no ratsy loha an? Raha olona tsara izy, tsy mampidika izy ao amin'ny Madagasikara. Raha olona tsara izy, tsy mampidika izy ao amin'ny fianakaviany. Donc zay fa ny zavatra hitantsika hoe io BNI, Telma. Telma, hitanareo mahatonga ny opérateur téléphonique an'io lafo be anareo, sady mbola mandoa lafo be, mbola izy mbola mahavita miespionner ao anaty, tsy mirespecte any vie privée ny tompony, ny olona, ny client-ny, tsy mirespecte any vie io. Iasy io ao ambadika ao compte fake rehetrarehetra io nangalatra, nalainy daholo ny numéro téléphone anareo rehetrarehetra, de zay mipose problème rehetrarehetra de alainy de traqueny de zay mahatonga le olona be de be maty sasany tsy hita faty amy resaka. Sady io zany toute façon raha ohatra hoe nanjaka be ohatran'iny ny prédateur tao Madagasikara, de nisy collaboration na opérateur téléphonique. Efa vita eo ako, efa ela be no teneniko an'izay, misy collaboration na opérateur téléphonique. De fantatsika hoe tsy nanaja ny zoan'ny vahoaka io IAS io. Raha nareo ao anatin'io IAS io, de miala tao, aza manaraka an'io tsony. Tonga de teneniko anareo, aza manaraka an'io tsony, satria Telma IAS, Telma c'est égal IAS, égal BNI. BNI, c'est le source des problèmes de Malagasy. Io banque BNI io no mahatonga antsika Malagasy mahantra kely, raha tianareo ho fantatra. Inona zany no mety solution raha ny manam-pahefana rehetra mpanao kolikoly daholo? De mila fafana e, mila fafana. Mbola tsy vita ny gouvernement de asory tao daholo ny rehetrarehetra zay zavatra miproposen'le cité ny rehetrarehetra, de miala. Moi, en tout cas, je vous dis hein, miala. Et il faut choisir les gens qui se sont vraiment battus pour ce combat là reo tsy ame rano antsika sy électricité ho atsika zany. Vola kely fotsiny mena ny capsat, raha ohatra hoe mena, fa tsy fantatrinareo hoe amina milliard d'euros. Tsy haiko na raha ohatra izy ny tena hoe olona généreux sy nikindina alika le irige, de zao fotsiny tokony omeny a minima 10 milliards d'euros ny capsat a minima. Rehefa mbola vola kely maniny amaniny, de ohatry ny considéré hoe ina moa ny anaran'ity pourboire zay, considéré hoe pourboire zay, fa amina milliard d'euros no mangalar'ireo amin'ny tanitsika isan-taona. Tsika tsy teo andevon'ireo tsony. Averengo, ny Malagasy mitovy aminahy tsy teo andevon'ireo tsony. Carrément mila mijery ihany koa le loi de la laïcité, mila asiana daholo mody lohan'ny vahoaka, bien évidemment. Mais pour l'instant, je vais pas parler, je vais pas taper sur la religion parce que c'est pas là le problème. Je vous dis, le problème réside dans BNI, le problème réside dans Telma qui est égal à BNI et dans Axian et dans les sociétés ciel dont les Français sont habitants en île Maurice. Ce sont ces gens-là qui décident de l'avenir de votre pays. Nasorana teo Rajoelina, tsy amerina Rajoelina vaovao hafa, fa tokony hoe olona mahitsy. Efa nyteneniko anareo zay hoe aleo miaraka miasa amin'ny frères et sœurs africains de la US toy zay miara-miasa amireo. Efa nampinany amany sy nampidikisany Malagasy reo a. Donc il faut pas nous spolier notre combat. Quand ils ont nommé Siteny Randrianasolo, j'avais su aussi que ça va être, je vais te dire, hein, ça va être énorme. Je sens pas, il a fait que vous utilisez depuis aller son publication et depuis le début. Je sais pas si il nous a utilisé certainement, hein, mais nous, en tout cas, quand bien même on a été utilisé par celui-là, je vous dis, certainement ou pas, hein, parce que moi, je me suis pas sentie utilisée, donc il a très bien fait la manipulation. Ceci étant dit, moi, c'est le combat pour Madagascar. Donc, je dis tout simplement que iza nanome anazy an'iny anarana iny, de le olona nanome anazy an'iny anarana iny, de olona mpamadika. Tout simplement. Donc, peut-être il faut aussi dissoudre l'Assemblée nationale dans ce cas-là et refaire des élections. Est-ce que misogyne, tsy misy saina, on va les combattre tous. On va les combattre tous. Hussein a construit des centrales solaires en Zambie et en Côte d'Ivoire avec l'argent volé aux Malagasy. Allez, tiens. Asnen, il construit des panneaux solaires en Zambie avec les panneaux solaires volés aux Malagasy. Je sais que Willem, lui, il a tout le temps des bonnes infos. Il est très au fait. Et je suis sûre qu'il peut me confirmer aussi l'histoire de la BNI, de Telma et tout ça. Mais il faut, on ne va pas remplacer la peste par la variole, par la vérole. Surtout pas. Et en fait, c'est pour ça que nous, Malagasy, et nous, on se tourne vers le président de Madagascar, là. Mettez des gens de confiance, des gens qui vont vraiment se battre avec vous pour mettre les nouvelles lois. Si je vous a donné de l'argent, c'était juste des pourboires. Parce que je peux vous dire que c'est à base de milliards. C'est pas... Pensez-vous juste que cette société-là vaut des milliards. La société Axian et tout ça, là, ça vaut des milliards. Mais Axian, c'est égal à Telma qui est égal à BNI qui est égal à... En fait, derrière BNI, il y a le groupe Axian qui est égal à Ayas. Donc, si la personne qui vous a donné ce nom-là, c'est un traître de la nation. Je vous répète, la personne qui vous a donné ce nom-là, c'est un traître de la nation. Je comprends pas un truc. Comment se fait-il que Tim, l'un des plus grands partis contre l'ANR, ne dise rien de cette situation? Parce qu'il faut demander à Ravalomanana. Peut-être qu'il a fait la même chose qu'avec tous. Son fils, là. Non, son fils devait gagner les élections présidentielles, mais il a ouï dire que il fallait plus qu'il se batte parce que son père, il a gagné des avantages. Donc, il faut demander à Marc Ravalomanana. Il faut lui demander pourquoi et pourquoi on voit pas son parti et pourquoi il est pas là. Parce qu'il n'y a que lui. Je vais vous dire une chose, hein. Si on fait les élections présidentielles demain, si on fait les élections présidentielles demain, on sait qui va gagner, on sait que c'est Marc Ravalomanana. Mais il est pas sur le terrain parce que peut-être qu'il a déjà une contrepartie. Après, il y a des gens qui sont très fanatiques de Ravalomanana. Mais lui, peut-être qu'il a eu déjà une contrepartie, c'est pour ça qu'on l'entend pas. C'est pour ça qu'il ne dit rien. Vous voyez? Mais nous, on ne veut pas, on ne veut plus ce raha eritreretinareo hoe raha ny vola nangalarin'ireo be any ireo zany averina amin'ny Malagasy de efa amina milliard. Je sais pas si vous vous rendez compte hoe tsy hoe amina milliard d'ariary fa amina milliard de dollars. Tsy amina milliard d'ariary fa amina milliard de dollars. Tsy haiko nakobonareo hoe ohatrinona ah là là. Aza manaiky mena miety kely fotsiny de mamatika tanindrazana ohatrany, fa araiso ny vola omeny de ataovy ihany, fa aza mamadika tanindrazana, satria raha ohatra ireo entreprise rehetrarehetra ireo no nationalisena, na io BNI io no nationalisena, asaina averiny daholo no volan'olona nangalariny rehetrarehetra tao, de c'est aussi la égale la France égale vola maloto. Vous avez bien compris? BNI égale France égale IRG égale PM Tabakso égale vola maloto égale clan Ravatomanga. Reo rehetrarehetra ireo ils ont été ce sont eux qui se sont gavés sur nos terres pendant des années et il faut arrêter maintenant. Il faut stopper l'hémorragie tant qu'on n'est pas encore. Oui, vite. Moi, pourquoi j'ai fait ce combat-là sur les réseaux? Pourquoi j'ai fait ce combat? Parce qu'il s'agit de notre survie. Raha tsika mbola manaiky hoentin'ireo raha tsika mbola manaiky ireo no mitondra antsika, ireo karana reo no mitondra antsika, de je peux vous dire que c'est la fin de notre espèce. Avereniko aminareo, je peux vous dire que c'est la fin de notre espèce. Fin ny malagasy, fin de notre civilisation. Mila esorina le PM, de mila jerena daholo ny anaran'ny olona zay nampidirinao. Et moi, j'ai dit, dans le gouvernement là, j'espère qu'il y aura le nom de Fanirisoa et il y aura mon nom. J'espère très très bien qu'il y a des Fanirisoa, le nom de Fanirisoa, et il y aura mon nom. Et peut-être une ministre femme. On espère ça. Mais vous verrez là, le scénario, ce sera différent. Donc, tsy hiady irery ve Fanirisoa raha lasa any Maurice iny raha izany, satria izy mivoaka ekipa zalahy daholo zay mihitsiny. Mais j'espère qu'il y aura Fanirisoa, il y aura mon nom dans le gouvernement. Je vous le dis, hein. Tonga de teneniko hoe j'espère qu'il y aura mon nom dans le gouvernement et il y a le nom de Fanirisoa. Parce qu'on ne peut pas mettre au pouvoir ce genre de personnes-là. Olona efa namadika tanindrazana, efa namadika. La mafia est bien imprégnée aussi, tous des hyènes. Ah, mais je suis très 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 déçue. Je sais que olona tsotra be raha Michael, hein. Moi, je l'ai eu au téléphone et tout. Mais ça me déçoit. Ça me déçoit comment ça se passe en fait, satria il y a des vautours qui profitent des gens gentils, on va dire. Et c'est malheureux, tu vois, c'est malheureux. Dans une certaine manière, j'aimerais que tu viennes vite, satria tena very ny Gen Z fa mila lidy. Ka zay ny idinako any Madagasikara, zay efa mangataka ny anina koa za io, efa miandry ny passeport fotsiny de midina. Et donc voilà. Ça va être très, très difficile, hein. Ça va être très difficile. J'espère que vous... Je sais que les chefs de faction, tous les chefs de faction que j'ai, comment on dit dans ça, j'ai coordonné, ils sont toujours au taquet. Et je sais aussi que la jeunesse, d'autres jeunes s'organisent de leur côté aussi. Fa zay zany e, zay. Tonga avy ary ianao miady antsika. Tonga mihitsiny. Tokony atao ao Fanirisoa Cynthia point barre. Je pense que c'est la moindre des choses. Tu vois, c'est le moindre des combats. À BNI via Irige a servi de cachette à millions de l'affaire Tapi. Eh, ça même, je ne savais pas. Tu sais, là, tu viens de me dire par rapport à BNI que ça servait de cachette à l'affaire de Bernard Tapie. Je sais pas si vous connaissez l'affaire de Bernard Tapie, affaire amina milliard zany. Affaire amina milliard zany, affaire OM. Raha nareo mijery ina moa ny anaran'ity, raha nareo mijery foty de ao anatin'izany olona mpandraharaha taloha nalaza be tamin'ny télé dans les années 80, de nisy izy ao anatina affaire maramara foana. Donc voilà. Ah, je sais pas si je suis jolie, mais en tout cas, je me suis mis maquillée et je me suis même pas brossé les dents. Je suis encore sur mon lit là. Je profite de mes vacances tranquillement. Marina mihitsy ny mangalatra, tena mangalatra be anika. Je vais vous dire que voilà. En analysant beaucoup de choses, c'est ça. Donc, toutes ces supplices et ces sacrifices, je pense que c'est quelqu'un de réfléchi quand même, hein, le président. J'ai eu le temps de lui parler. Lui, il dit il faut donner une chance à celui-là, mais c'est impossible de donner une chance à une personne qui est trop. En fait, il est trop sale. Une personne qui est trop sale, il faut pas qu'il reste. On n'a pas besoin de ça et il faudrait qu'il s'entoure de gens qui œuvrent pour le bien du pays comme lui veut. Ma question ireo, c'est Michael PM reo îles Éparses tokony les îles Éparses, de toutes les façons, ça nous appartient, il faut que ça nous revienne. Il faut que ce soit des, je vous dis, hein, je pense que ce sont les militaires qui peuvent demander à la rétrocession des îles Éparses. Et nous aussi, on peut demander aussi, on peut exiger la rétrocession des îles Éparses parce que ça a déjà été décidé dans les années 70, 70, dans les années 70. Donc, on doit récupérer nos îles. Ils doivent nous rendre aux îles, ils doivent nous rétrocéder. Mais la France n'a jamais fait. Il faut la rétrocession de ces îles Éparses. Rehefa tonga ary ndry de hita eo fa misy zavatra hafa ny ao ambadika hoe hita mihitsiny. Teneniko tao amin'ny Fanirisoa mihitsy ny hoe ohatry ny mahita aferan'ny Bernard Tapie zany aho, tena zay mihitsiny ka. Tena tsy fantatra ny intégrité an'le PM vaovao rehefa jerena ny antécédent. Et en tout cas, son antécédent est très très sale. Et moi, j'ai besoin de le voir, ce PM-là, pour jauger qui il est vraiment, tu vois. Et le chef de l'État actuel est aussi. Je pense pas, je pense que ce sont plutôt ses conseillers qui le conseillent très très mal. Tu sais, le chef d'État actuel, il a beaucoup de choses à comprendre, mais je pense que ce sont ses conseillers qui le conseillent mal. Et c'est pour ça que je lui pose la question, mais qui t'a dit de prendre celui-là? Et si c'est qui lui a dit de prendre celui-là, il faut s'en débarrasser parce que cette personne-là est un traître de la nation. Tout simplement. Est-ce que tu. Voilà. En tout cas, là, tout de suite, qu'est-ce qu'on peut faire concrètement? Bah, en fait, il faut. C'est comme j'ai dit hier, il faut se mettre sur vos pages. Dites-vous que les réseaux sociaux sont devenus des arènes politiques. Si vous avez remarqué, c'est plus un lieu de communication, c'est un arène politique. Donc, vous faites une croix sur l'image du PM et vous dites que c'est pas mon PM. À suivre la croix de tenenina, ce n'est pas mon PM. Tout simplement. Mais les militaires dans l'avion qui a fait l'ordre d'ouvrir feu si des gaz venaient à s'interposer. Ah, bah, les militaires dans l'avion avaient pour ordre d'ouvrir le feu si des balles venaient à s'interposer. C'est-à-dire que, en fait, nous, si on n'enlève pas la grande graine dès maintenant, là, on n'aura jamais notre puissance. On ne sera jamais un pays puissant si on n'enlève pas la famille Irije. Asorana teo ilay Irije, asorana teo ny BNI, asorana teo ny Axian. Raha tsy miala ireo, tadidio tsara fa ny Axian no fournisseur an'ny Jirama. Axian fournisseur an'ny Jirama. Ils ont fait trop de magouilles sur nos terres, il faut les dégager. Tsy fa tsy gasy ireo fa vazaha. Donc, tsy gasy ireo fa vazaha. Donc, je vous dis tout simplement, voilà. Voilà l'état des lieux à Madagascar. À nous de voir partager au maximum ma vidéo. Faites beaucoup de réactions sur ma vidéo. Ah, si vous cœur à cœur PTP, etc., etc. Hein. Parce que le combat, il doit continuer. Le combat est très, très dur. Et il faut qu'on arrive à atteindre notre objectif. Moi, en tout cas, il faut que je le voie, ce mec-là, pour comprendre son fonctionnement et il faut qu'il me donne tout, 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 tout. En tout cas, ny zavatra hita, c'est que il n'est pas clean en tout cas. Non, pourquoi on lui a proposé lui alors que c'est déjà un homme de main de les Ravatomanga? Et en plus, il est derrière PNI. PNI, c'est là où résident tous les secrets maloto de Madagascar. C'est dans la banque PNI où résident tous les secrets sales de Madagascar, si vous voulez savoir. Ils ont tué déjà une ministre justement à cause de ça, parce qu'ils voulaient rentrer dans cette affaire de PNI. Et ils vont protéger jalousement ça. Donc, je vous le dis, ce qu'il en est vraiment et quel est le problème vraiment. Au première vue, il n'inspire pas du tout confiance. Mila esorina hatramin'ny fakany reo karanareo fa mbola ao anatin'ny emprise nareo. Tena mila esorina hatramin'ny fakany mihitsiny. Ça, quoi, tena j'ai espoir en notre président, j'avais espoir en tout cas. J'espère qu'il saura prendre les bonnes décisions et j'espère qu'il saura zay olona ny présenté anao, zay olona nametraka an'iny anarana iny a mba madika ny tanindrazana. Mon colonel, mon président. Il est où le... De toute façon, lui, je pense pas qu'il est d'accord aussi avec cette situation-là. Je pense que s'il était là, il aurait remis en prison. Je parle du colonel Patrick. Hein. À l'Assemblée nationale, là, tsisy ilaina azy, il faut se réfugier derrière ara-dalàna. Ara-dalàna. Il faut mettre avec fierté que nous avons un coup comme ça. Ouais, non mais on a fait une révolution, donc on peut même dégager. Et si la constitution nous convient pas, on peut aussi la changer. C'est tout. Tsy mila manaraka ny lalàna. Fa manina nareo any andafy any tsy mahasamy teny hoe tsy mila frantsay. E akindindreny ty a. Ina zavatra nyteneniko pory teo hatramin'izay. A? Ina zavatra teneniko pory teo hatramin'izay. BNI fantatry nareo tsara fa Société Générale qui est égale à la France. A? Ina ny zavatra tsy azo tena amin'izay zavatra teneniko izay lohany? Ina ny tsy azo tena zako anina? Ina ny tsy azo tena amin'izay zavatra teneniko izay? Fa aza mampime. Tena zavatra anina mbola mitapitsy. Axiana Ravato ont le contrat ferme solaire d'électricité 60 millions d'euros en Côte d'Ivoire. Ils volent à Mada et le fric, ils les investissent ailleurs pour électrifier d'autres pays. C'est une puterie, ce mec. Mais je te dis, hein, t'as compris, hein. Ah, là, j'étais en train de lire Facebook, hein. Donc, tena marina zany ka. Tena marina zany. Marina daholo. Jereo tsara ny commentaire an'i Sylvie Les Pommes, hein. De jereo ny commentaire an'i Vilaine Dreux. Fa reo, hein, ils sont au courant comme moi de cette histoire-là et ils doivent avoir aussi des dossiers. En tout cas, ça y est, fa courage be daholo tsika de bisous be.